Kolo FM manolotra ho anao Voafatotry ny ozona, tantara nosoratan'i Ranjahery Mayam. Hovelomin'i Rakoto, Faly. Miaraka amin'i Niravo, Sofaniry. Mandray feo, Santa Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro voalohany. Ay e! Voay aho ah! Zao ve rangahy dia efa manidy tsara sady nareo rabôka e! Sa tadiavinareo hatory aty avelany aty zany le bandy? Humm. Dia izao ve ianao vao mba mahalala mody e? Fa amin'ny firy moa izao andro izao ry finaritra? Sady amin'io efa mamo indray. Fa inona mihitsy ny ao an-dohanao ity e? An? Aiza moa izany no nahalalako hoe amin'ny firy izao? Za angaha manana lera? Ary ianareo angaha ito samy bandy fa aza bambarana ohatran'izao, nareo koa nge tsy azoko mihitsy e! Jerena e! Tonga dia manao botolo miditra fotsiny fa tsy mba misy fanajana na kely ary. Ohatran'ny zaza tsy mibeazina rangahy nareo ka. Reny niteraka no atositosika sy vingavingaina. Mety aza be moral rabô fa aleo ah, leo be ah. Tsy misy afa-tsy melomelona foana vao mba tonga ny bandy. Aiza ny kaly fa tena ramaka be mihitsy aho, ramaka. Fa io maso be anao io ve tsy mijery sa atao inona fotsiny io? Sakafo mipetraka tsara eo ambony latabatra eo dia tsy hitan'ny masonao? Oay, ay tokoa moa. Ary aloha avy nihinana fa tena efa miolanolana mihitsy ny kakana ataoko kibo ato izany. Mazotoa e. Ok Rabofy. Apetrao fotsiny eo ireo vilia ireo rehefa malana ianao. Vonjeo ny fandriana fa tsy hitabataba eraky ny trano hanaitra ny efa matory eo indray. Renao ve izany finaritra? Ok, ok. Ok Rabofy. Fa, fa andraso aloha, andraso. Fa tohanana be ronono be no nataonao loka. Fa nga tsy mba nisy mba tsaratsara Io no hitako dia io no nataoko. Sady io rahateo ny azon'ny vola. Tss! Tena anana foana ve Rabofy e? Makaleo be. Tsy nanana angaha ano ihany koa ny anao ano a! Ory finaritra. Fa inona ity ataonao ity e? Fa alika sa kisoa ny fiheveranao anah? Izy roa mitambatra. Han, ndray izany toetranao. Alika sy kisoa kay fiheveranao anah hatramin'izay? Ka ianao manontany dia valiako. Inona le blem? Maninona raha najanona teo fotsiny io rehefa tsy hihinana ianao fa tsy ireo sakafo izay efa nanahirana ahy no natorakao aty amiko aty? Dia mbola tsy te hampiasa hery aminao aho dia mandehana ianao matory ry finaritra. Lasa ianao! Vonjeo malaky ny efitrano misy ny fandriananao. Lasa koa rangahy bandy e! Zaza ratsy taiza! Mba hanao ahoana ary ny fiafaran'itony rehefa any aoriana any? Indrindra rehefa tsy eo intsony ny tena. Izao aza mbola eto aho manao ny ataony izy ka maika fa hoe tsy eo intsony. Hum. Rehefa tsy ho laitran'ny bala ny fananarana ve tsy hanarin'ny fiainana eny ihany e? Mbola tsy tonga aminao marina mantsy ry finaritra izany hoe todihana atao sy hiandroana tsiny izany. Zaza mbola tantanana nefa jere sahady dia ditra. Manoatra noho ireny kamboty ray sy reny ireny mihitsy. Kaiza kaiza ity mody tsy mahay ity ry zoky be anjara a! Ho aiza ity? Ahoana rafinaritra? Hay ve elah ty e? Za ihany razoky e! Saika tsy fantatro fa tsy hoe mody tsy mahita lesy e! Taiza koa mba nisy bandy mbola niavo an'izany e! Sy ahoana ary izany akamako izany? Ahoana e? Nefa dia hitako tsara mihitsy izao lah fa nahatazana tsara fa mody nitapy vao nifanena tamiko. Sa mailo amin'ny ratsy atao? Inona? O rafinaritra, mailo amin'ny ratsy atao ahoana koa ny an'i tian'lah lazaina e? Fa mitady amiko ve lah izany e? Sa faly fotsiny hanendrikendrika ahy lah io? Hum. Aza lesy ny may vava fa mba tsy reviko izany Rafinaritra, tsy reviko izany a! Sao dia heverin'lah raha fa hoe zokibe lah dia hoe adinoko le nanasoketany lah teo imason'ny tale hoe anisan'ny bandy mpifoka sigara tratra tamin'iny aho. Mba namana ihany lesy ialahy fa namana mpamadika sady zokibe tsisy ilana azy. Dia mbola zany foana ve ry zandry a? O Rafinaritra mbola zany foana ve? Ein! Fa sao dia heverin'lah fa nahafaly ahy moa izany nanalan'lah baraka tamin'ireny a! Bandy tsy milamina rangaha lahy le zoky be ty e! Ok ra lesy e! Miala tsiny e! Mifona amin'lah ary ah! Hitako hoe tena nalahelo ialahy ka tena mifona lesy no azoko atao ah! Aleo hivalona any lesy iny ry zandry ah! Tiako ho mpinamana foana tsika roalahy e! Tsy mila lty razoky e! Rehefa mamadika ahy dia tsy ilaiko intsony, mazava azo! Eh! Inona ara no tian'lah ataoko e! An! Inona no tian'lah atao ary e? Hay tsy olana lesy izany razoky be e! Manomeza lahy kely dia milamina io e! Sady na atao sigara aza ange zao tena tsy misy mihitsy aty amin'ny bandy e! Tena marina ange izany kozy izany e! Olity! Dia izany ve ity ny tambin'ny famelan'ny lahako a? Dia raha tsy manana omena anefa aho dia inona ary no Dia miala izany ko fa anao ray sy ray izy. Oh, ity raha Tsisy atahorako raha izay sandry be an'ilay io na dia tia bilitina kely ohatran'ny kankana aza. Aza jerena amin'izay hakeliny fa ny donan'io mety tsy ho zakan'lah raha zoky be a. Rafinaritra rafinaritra aa. Tsy ady amin'ny lahy zany kosa aloha aho e, tena marina e. Ok ary e, omeo ny saosy dia milamina tsika tsotra be zany razoky e. Ka tsy misy lesy aty a, inona no omeko an'lah eo fa tsisy aty rafinaritra. Ka rehefa tsy misy izany ary ny solony. Ah! Ary tsy voa izany fa ohatran'ny niala. Ary aza orana ohatran'izany kosa rangahy ny tanan'le bandy kely fa marary e. Raha tena mafy ialahy dia ataovy totohondry rangahy fa inona ary ity revin'lah ty e. Izany fotsiny ve ty dia efa manahirana an'lah a? Hay! Raha tena hitady hamarina ialahy satria lasa tsy azo ifandaminana mihitsy ialahy sady mbola be vava dia miala tsiny aho Rafinaritra a! Miala tsiny aho a! Razoky e! Tena aza volana rangahy ny tanako a! Afotsoko miaraka fa Ka zao no tadiavin'lah ka! Ahoana? Mbola be saina ihany lah! Hilefitra sa ahoana e? Mbola be saina ihany a! A! Oka rangahy fa Razoky fa tsy hanao intsony aho. Rafinaritra, tandremo Tsy hanao intsony aho. Hay ialahy ity mora mibaboka ihany e! Tandremo a! Aza mitsapa raha tsy te hahita e! Efa tsy te hanafay olona tahaka an'izao amin'io sandry ananako io aho saingy efa mitsapa kosa ny heriny lahy dia omeko a! Ary lasa ialahy e! Tsy mila an'lah misekoseko be tahaka an'izao intsony aho. Mazava amin'lah izany e! Mazava a! Eny lesy Ranjara a! Andeha fa aza manala a! Vao ireny fotsiny dia jereo sady fa mifototra ohatran'ny ity mahamay ny adala. Ohatran'ireny novelesin'ireny mihitsy rahafinaritra. Tss! Aty amiko moa no tsapana heriko. Firy le tiany niala maina tamin'io sandry koa firy e! Andramo aloha ny sakay vao mitsapatsapa ny heriko e! Humm, tratran'la tampotampoka kosa aloha razoky be njara a! Tadidio fa finaritra indray tsy milavo lefona eo anoloan'ny fahavalony izany. Na hisy inona na hisy inona mandresy foana. Ho avy amin'la koa ny andro iray tsy ampoizan'la fa miandry asa kely fotsiny. Any vao ho tsapan'la hoe iza marina no rafinaritra. Odry! Fa ao tsara ve ianao ity sa efa misy fahavoazana kely ry finaritra? Hum! Za indray le feo mandreraka be a! Fa dia tsy misy afa-tsy teny fanambaniana ohatran'izany foana ve ny avoakan'ny vavanareo Rabofy a! Sa efa io mihitsy no talentanao hatramin'izay ka za zanaka nateraka aza no toa lasa voavingavinga sahala amin'izany foana? Fa misy inona indray izao aty amiko sa maninona, inona no nataoko teo ka inona? Fa ty ataonao ka! Tsy rony tsy ventina eo dia mivadika tanan-kavia indray no mandray sotro rehefa misakafo. Rehefa hivatsy milaza aterina eny Anjanamasina. Inona? Mba fero kely kosa Rabofy le vavanareo fa tena manafintohana a! Anjanamasina Anjanamasina! Maninona anefa raha mba manontany ny antony rehefa tsy mahalala fa tsy avy dia ohatran'ny manome tsiny fotsiny fahatany ohatran'izany e! Hum! Maharary angaha ny tananao havanana iny no tsy iny no ihinanana? Ty tena misary adala mihitsy. Ee, zay voalazanao zay mihitsy. Marary io matoa tsy miasa. Nahazo repos aloha fa nanao accident ka. Ahoana tsara? Asehoy ahy hoe iny tananao iny jereko. Hitako moa ny hafenina ohatran'izao kay mahanako. He, zao e, io izy io. Sady efa niotrako ingahy ka tsy hitako izay antony mahataitaitra anareo ohatran'izany e. Hum, nisy zavatra nataonao tsy nilamina indray tany ho any matoa folaka io. Jereo ity izy anie raha tsy mivoto be mihitsy e. Io ditranao io aloha mbola ahitanao ny atambo ry finaritra a. Dia efa miteny anao aho izay. Ehe, fa angaha io manenina intsony Rabofy a, efa sitrana io. Lasa io loha be anao io no entinao miaina fa raha ny fanahy aloha dia poakaty. Tohizo e! Tohizo foana fa leo miteny anao ary finaritra. Humm he! Zay indray ianao sy ny moral anao Rabofy a! Mahita zavatra sy hanakianana ny bandy foana. Ssss! Lasa rangahy fa eo ianao a! Verina hianatra hariva fa sao tara. Haiko ange fa tsy mifantoka amin'izay fianarana akory ny sainao e! Fombafomba sisa ny andehananao makany. Dia ianao koa tsy te hitsotra amiko fotsiny. Lasa ranga fa tsy tia hifamaly aminao zany Rabofy e! Rahariva ndray mihaona! Ze ataonao e! Ze mahadevolana ny fonao atao rehefa tsy laitra toro. Nenay nga tsy efa vita ny fiainana. Ovena re Zanahary iny zanako iny vao mba ho tonga saina noho ahy hoe reny niteraka azy. Asa! Tsy hisy angamba izany ka. Efa manana ny adala moa ny tena. Narahinao finaritra teo ny fandaharanao niaraka tamin'i. Nickel, mpanjakan'ny fahadiovana. Kolo FM nanolotra ho anao. Voafatotry ny ozona. Tantara nosoratan'i Ranjahery Mayam. Novelomin'i Rakoto, Faly. Niaraka tamin'i Niravo Sofaniry. Nandray feo, Sanda Ratovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.